Miarahaba antsika rehetra. Mijery an'ilay vidéo an'ny zavatra nitranga teny amin'ny oniversite an'Antananarivo aho dia tonga saina hoe inona ary ity zavatra mitranga eto amin'ity firenena ity. Ilay mpitandro ny filaminana ve mandrongony a? Sa hoe jiolahimboto nivoaka avy aiza? Fa ilay mpianatra tsy hoe mitam-basy na hoe mitsoaka fa dia tonga dia daroka, daroka alika be ohatran'ireny ve ny hanaovana an'ilay mpianatra na ny hanaovana an'ilay olombelona? Mijery an'ilay vidéo an, ilay ankizy efa tazomina ohatran'izao an, dia misy anankiray avy any tsy hita hoe manino, tsy hita hoe maninona, inona no maha sosopaty anazy any amin'ny ilany any an, dia tonga dia darohana ohatran'ireny ve ny le le zaza malagasy? Be style be tsika zao mipimpimpimpy eraky ny ty tanàna ity amin'ny resaka jeux des îles. Nefa ireny ve ny zavatra mitranga? Aiza le tompon'andraikitra e? Sa hoe manao maquillage be tsikoko eto foana tsika, mody be miseho milay etsy sy eroa, madio ny tanàna, milamina, kanefa ange ve mahazo an'le le mpianatra? Mba misaina ve le tompon'andraikitra? Fa za kosa aloha eto miteny an, hitantsika tarehy daholo ireny, ary na dia ny tsy hita tarehy ara fantatra iza ny bataillon an'ireny. Fa raha ohatra kosa, mpiaro ny zon'olombelona aho eto miteny an, raha ohatra kosa tsy misy enquête ary tsy fantatra hoe iza ireny manam-pahefana mpitandro ny filaminana nanao an'ireny an, fa dia za zao kosa ny andeha hitory. Tsy afaka atao an'ireny, tsy afaka hoe isaky ny sorena nareo an, dia ho atao anareo ohatran'ireny foana ny mpianatra. N'inon'inona zavatra mitranga, n'inon'inona zavatra nitranga teny Ankatso, n'inon'inona antony. Tsy fanao ireny. Ary lasa fanao foana ity hoe sorisorena amin'izay mahasorena anazy ihany ny mpitandro filaminana dia aty amin'ilay mpianatra na aty amin'ilay olona. Ary mbola mipetrako foana, misy an'ilay rangahy anankiray nidarohan'ny mpitandro filaminana, maty moa izy, dia ohatran'ny hoe vitavita ho azy. Fa aza manao maquillage be tsikoko hoa tsika. Leo be! Mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo ny tenako. Ary malahelo ny foko hoe rehefa misy zavatra mitranga eto amin'ity firenena ity dia ataonareo ohatran'ireny foana ny mpianatra. Tsy maintsy ataovinareo ny enquête amin'iny ary teneno hoe izy ireny. Asory izy. Alefaso fitsarana miaramila na tsy fantatro fa tsy azo nataonareo ohatran'ireny ny zanakay. N'inon'inona hoa zavatra mitranga. Mety ho diso izy, mety tsy diso, tsy idirako. Fa tsy fanajana ny zon'olombelona ireny an. Ary rehefa tsy hainareo ny mi-maitriser ny élément anareo an, dia aza mitsofotsofoka amin'ny zavatra ohatran'ireny. Mandreraka ilay izy, manahirana ilay izy. Be style be nareo eraky ny tanàna manao pimpon pimpon satria tonga vahiny tsika dia mahay manaja ny vahiny fa ny zanakitsika eto ataonareo inona? Potehana ny université, potehana ny fampianarana dia mbola ohatran'ireny koa ny anaovanareo ny zaza malagasy. Ok izay. Fa tsy isaky ny te handaroka olona ny mpitandro filaminana, raha ny fahitako an'ireny aloha dia olona tsy haiko na mandrongony na inona fa raha ohatra ka olona vory saina tsy handeha tonga dia hanao matraque, efa olona tsy tsy olona firy nareo dia olona anankiray no tazominareo dia ataonareo gidragidrainareo ohatran'ireny ilay zaza malagasy. Fa mahay nareo amin'ny vazaha ny mandeha etsy ny eroa mi-pimpon pimpon a! Fa rehefa hoe tokony ho hajaina ny zon'ny samy Malagasy dia tsy mahay nareo. Tezitra, tena tezitra aho, fa averiko izay. Raha tsy mivoaka kosa ny anaran'ireny olona ireny a, dia mivoaka hoe inona ny sazy azony a, fa za zao mbola tiana Ravelormisa ny hitory aho. Fa tsy mety, tsy mety, tsy afaka ataonareo ohatran'ireny foana ny ankizy. Regleo ireny, fantatra hoe iza ny teny, iza daholo, alaivo le élément fa tsy partager-na aty amin'ny facebook fotsiny dia avy eo nareo mody tsy hita fa hoe aa mandray vahiny tsika, mandray vahiny tsika dia mandray vahiny aloha ny zava-dehibe fa ny zaza malagasy darodarohanareo amin'ny tsisy dikany ohatran'ireny na misy dikany ara tsy azo atao ireny ary ny élément anareo an, élément vendrana. Tsy mahalala kokona ohatran'ny ahoana ny fanaovana arrestation. Ohatran'ireny ve ny fanaovana arrestation ka raha tsy misambotra dokotra izy ity na misambotra tsy haiko kisoa ka tsy atao ohatran'ireny. Fa zay, samia tsika eto an! Fa tsy mety intsony ny fanaovana ohatran'ity. Aza be zesta amin'ny vahiny nareo fa ny zanakitsika malagasy an, ataonareo ohatran'ireny tsy fantatro ireny. Enga anie tsika rehetra rehetra hi partager an'ireny vidéo ireny an! Raha misy fantatrareo balanceo eo ny anarany, tsisy tsisy hoe inona tsisy hoe inona fa ireny zaza ireny an tsy ataonareo ohatran'ireny, ary tsy hoe isaky ny ze tezitezitra amin'izay fiainanareo any nareo an dia anaovanareo ohatran'ireny ny mpianatra eny Ankatso. Ok zay.